Raha miresaka ny fitsinjaram-pahefana isika dia tsy ny fitsinjarana ara-bola ihany avy aty amin'ny atao hoe gouvernement central no zava-dehibe na ilay fitsinjarana eo amin'ny lafiny administratif tsy izay fa ilay fitsinjarana ny fampandrosoana ara-toekareny. Androany isika dia resaka ny fitaovana zay omenanareo anaovana le hoe contrôle de légalité des actes any amin'ny vondrom-bahoaka fitsinjaram-pahefana zay ho eo ampelatananareo ho ampiasainareo ho amin'ny fampandrosoana. Zavatra angezabe zany ary miaraka amin'izany koa ny anananareo reo atotataratasy mirakitra ny lalàna zay mamaritra ireo vondrom-bahoaka fitsinjaram-pahefana sy mamaritra ihany koa ny andraikitrareo eo amin'ny fanatanterahanareo a ny asanareo. Hitsirika ianareo a ny mahara-dalàna ny asa tao any amin'ny vondrom-bahoaka fitsinjaram-pahefana Ratsorona dia zay ny asa ataonareo. Voalaza teo fa le contrôle des contrôles a posteriori zany hoe efa vita lay asa vita lay taratasy vita lay soni vo tonga ianareo mijery manamarina an'izany zany zavatra izany dia tiako tenenina amin'ireo olomboafidy hoe fatokisana lehibe zany, fatokisana lehibe zany hoe avela hiasa malalaka ianao ary rehefa aveo vao amarinina ny asa zay atao. Ny asanareo sy ny fanatanterahanareo an'izany araky ny lalàna no ametrahantsika ny tena fahefa-mpanjakana matombona ny korotana ny firenena any amin'ny endrika sasany mety ahitana an'izany matoa mety misy mikorotana any amin'ny faritra noho ny zavatra miseho maro samihafa dia satria mbola tsy tena tafapetraka zay fahefa-mpanjakana izay. Ilaina izay ametrahantsika fandriam-pahalemana, ilaina izay ametrahantsika ny tena firindran'ny asam-panjakana ary indrindraindrindra ilaina izay a eo amin'ny fametrahana ny mangarahara eo amin'ny asanareo a sy indrindraindrindra lay antsontsika hoe bonne gouvernance. Ianareo no antoko zany, ny fiaraha-miasanareo amin'ireo olom-boafidy no antoko zany, enao no tompony andrakitra voaloha zany no anomezana anao ndre totaovany reto ary mbola te andeha lavitra manao hoe jereo fa tsy ireo ihany ny lalàna zay misy eto amin'ny firenena ary tokony ho fantatrareo. Zay no mahatsara an'le hoe tokony isy fanofanana, ny fanofanana zay voaresaka ty moa de fanofanana mahakasika any reto, fa ny fanofanana amin'ny akapobeny mihitsy am'izay tokony ho fantatrareo. Ntiako ho tenenina nefa de zao, na inona na inona atsara ny lalàna eo ampelatananareo, ninona inona atsara ny firafitry ny lalàna rehetra zay misy eto amin'ny firenena sy ny abetsaky zany na mahatonga lafatra amin'izany. Ny tena zava-dehibe efa nambarako tamin'ity taona ity de zao, ny olona zay mampiatra azy sy ny aina azy, ianareo reo no anisan'ny voalohany iaina sy ampiatra an'izany. Fa mila mijoro ianareo, mila mijoro amin'ny fahamarinany ianareo, mila mijoro amin'ny fahadiovatoetra ianareo, mila mijoro amin'ny fahadiovatsaina ianareo amin'ny fanatanterahana ny asanareo. Ary soa ihany fa mazava tsara fa fanatanterahana ny asanareo a mbola manana lalana zay afaka manampy ianareo ianareo araka ny voalaza tao ao tribunal financier, ao ny tribunal administratif, ao mihitsy ary ny conseil d'etat mbola afaka manampy ianareo amin'ny torohevitra maro samihafa zay ilaina miankina amin'ny asany tsiraray ny asa fampandrosoana ny firenena. Eto dia hoe représentant de l'etat solotenany fitoram-panjakana foibe ianareo nefa mpiasam-bahoaka koa ianareo, azadino fa mifandray ireo, manana andraikitrareo
amin'ny aty amin'ny fanjakana foibe fa manana didy anareo eo alohan'ny fampandrosoanany firenena amin'ny andraikitra zay raisinareo amin'ny faritra zay misy anareo. Fampandrosoanany firenena dia tsy vita ao anatin'ny indray andro. Fampandrosoanany firenena dia mila ezaka iarahan'ny rehetra mandanga zay milaza fa androany dia ho tanteraka daholo ny zavatra rehetra. Fa zao kosa fantatsika fa eo ampelatanatsika ny fitaovana ny fahaizana ny olona entina mampandroso an'ity firenena ity, ary ianao dia tafiditra ao anatin'izany. Ka dia mirary ny sosiny tsara ho antsika rehetra.